Eto Andohalo zay zao a, dia haka sary fotsiny moa zany, dia zay tsisy ninona, mangina be aty, dia misy olona mampiaraka miakatra tao ino izy ity, tao Andohalo, avy tao Andohalo zay dia miakatra aty amin'ny Rova etsy akaiky ito, fa apotrako ihany moa zany rehefa avy eo le palais de la reine tsy mety vita nandritry ny 20 taona, tsy mety vita, tsy maintsy préciser zay satria anisany mba nandoa vola tao ihany zay tamin'izany, nefa mbola tsy vita ihany, nefa mba nandoa, nefa raha nisy zay angamba 500, bon. Aty amin'ny one aty Antanimena indray zany zay zao ony a. Aty ony tsara ony fa tsy fantatro, za mbola tsy nihinana, dia hiapotra fa lafo be reto le izy a. Ho anay tsy manam-bola aloha le izy dia lafo satria 5000 ariary miakatra, 5000 ariary miakatra eo daholo, ohatrany tsy toy ny toa tsisy latsak'izay le izy. Izany hoe tsy ny olona rehetra zany miditra ato e, izay no tena marina, tsy ny olona rehetra no afaka miditra. Aty amin'ny Tana Waterfront a, dia tsara moa zany aty, mangingina sady enfin misy olona ihany a, fa mahafinaritra sady madio ny WC, madio be ny WC aty, dia zay. Dia tsy haiko hoe andeha misy cinéma koa kay, dia andeha dia hijerijery zavatra izay, hijerijery. Misy cinépax tsy hay intsony hoe étoile firy, misy cinéma. Ity reto ohatran'ny mba tsara ka. Misy resto koa ato ambonin'ilay fivarotana ilay any amin'ilay Tana Waterfront, fa tsy haiko hoe za mihitsy ve no tsy zatra an'ilay, tsy za no tsy zatra an'ilay prix intsony sa ny zavatra aty mihitsy no lasa lafo be. Fa izany hoe apotrako anareo ihany ny zavatra nalaina na izany ary. Tsara ihany aloha ilay izy e. Mampite hihinana ny paoziny. Misy fraîche dia misy Monster dia classe. Mazotoa homana daholo. Sinon vue aty ambony aty ohatran'izao. Tsara ity, tsara. 11e jour androany, 13 novembre, dia ino ty sy aty amin'ny Ampondra, ohatrany hoe lozako mitety centre commercial, ohatrany hoe lozako mitety centre commercial zany fotsiny ny ataoko raharaha aty, fa hitanareo aty manahirana ihany ohatra hoe haka vidéo aho mankeny Isotry ihany aho, fa za tsy maka vidéo rehefa mankeny Isotry, fa rehefa mandeha amin'ny toerana ohatr'izao ihany aho no manararaotra maka vidéo satria rehefa ohatran'izao no mangingina, izany hoe adinoko le perche dia sahirana be, dia miandry olona ako ny ahy, dia apotrako anareo angambany hoe ohatran'izao aho le ohatran'izao le eto amin'ilay Accor centre commercial aty amin'ny Digue. Somary mandrivodrivotra izay androany fa tsy haiko raha tady ho avy ilay orana, fa raha avy dia kotsahako ny satria tsy mitondra elo, sady tsy mitondra akanjo ba bokona be. Izany hoe akaiky ny tranonay ihany fa ny tranonay etsy ambony etsy dia eto ambany eto ilay izy, raha misy dia misy 15 minutes avy misy any. Tsy mahazo maka sary? Dia tsy mahazo maka sary kay any.